Mbola hijanao anatin'ny fitaterana aminao ny ako ny fifidianana bentanana sy mpanolo-tsaina hatrany isika ireo zavantranga teny amin'ny manodidina ny renivohitra kosa ivelan'ny renivohitra no entina aminao ny fanadihadiana manaraka ity. Eo amin'izay fizotra ny fifidianana kominaly izay mihitsy dia nodidian'ny namana mpanao gazetinay ny teny Ambohijanaka sy Alasora teo amin'ny sarin'ny Ravaka Randriamanalina sy Mamirasoanevo. Miisa 13 ireo mpifidy voasoratra anarana hiatrika ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolo-tsaina eto anivon'ny Fokontany tsy lazaina ato anatin'ny komina ambanivohitra Ambohijanaka distrikana Tsimondrano. Nanambara ny tompona andraikitry ny Fokontany teto an-toerana fa tsy dia nisy firy ny olana teo amin'ny fifidianana. Lamina tsara aloha hatramin'izao dia betsaka ny mpifidy tonga. Tsy misy ve ny olana madinika? Tsy misy ka, mbola tsy misy aloha hatramin'izao. Misy ve ny fandaminana manokana ho an'ireo olona hoe izay hoe ao anaty lisitra izy nefa sendra tsy nisy ny kara-pifidianana? Misy zany ny fandaminana araka ny tany fiofanana hoe kara-panondro azo entina raha ohatra izy ka tafiditra ao anaty lisitra fifidianana dia mahazo mifidy. Raha mikasika ny komina Ambohijanaka amin'ny ankapobeny dia nahatsikaritra olana maro kosa nefa ireo avy amin'ny mpianara-maso ny kandida mpifaninana eny an-toerana toy ny fanjavonan'ny karne miisa 9. Olona maro ihany koa no tsy tafiditra anatin'ny lisitry ny mpifidy izay efa mahatratra ny jatony maro. Ankoatra io, nahatsikaritra firaisana tsokombakomba ampitantana ny komina teo aloha sy ireo mpikambana mandrafitra ny birao mpifidianana ihany koa ireo mpanara-maso avy amin'ny kandida eny an-toerana satria saika olona avy amin'ny antoko politika manana kandida mpifaninana avokoa izy ireo. Nisy ny antso nataon'ny kandida iray mpifaninana raha nanatanteraka ny adidiny amin'ny fifidianana izy ny maraina teo. Be da be any zavatra tsy mety sy hita araka ny fiomandena amin'ny radio ary izany ka mba hiangaviana re tompoko ny mpiasam-panjakana, ny senita, ny ao ministerany an-tany mba hanazava ny vahoaka marina hoe efa tapitra tamin'ny 15 avril ny listany anarana dia tokony tsy hisy tsony afaka mifidy na raha mitondra ny kara-pifidianany teo aloha mba hiangaviana ny olo-mpanjakana zany samby andray ny andraikitra fa tanindrazana iombonana ty. Nahitana izay olana eo amin'ny amarondra olo-pirenena tsy voasoratra anatin'ny lisitry ny mpifidy izany ihany koa ny tety amin'ny Fokontany Alasora ao anatin'ny komina Alasora distrikana Avaradrano ka nahatonga fitarainana. Za zao nandray hoe tonga hifidy dia tsy ao anaty liste électorale nefa mifidy tamin'ny présidentielle dia izay hitako hoe olana teto raha pankahako manokana zany izay tsy nanao fanamarena satria izay olona miasa zany isan'andro. Mba misy fanarenana amin'ny fifidianana manaraka fa mandrary verozo ny olo-pirenena raha tahaka izao dia tsy ampy koa ny fanentanana mikasika an'ity fifidianana ity zany. Ireo mpifidy voasoratra anarana kosa dia naneho fahavononana tanteraka amin'ny fandraisana anjara amin'ny fifidianana ary saika nahatsapana izany avokoa ireo birao mpifidianana ivelan'ny renivohitra.